Coiffure et esthétique Ruby Androgangy, eo akaiky ny PMU. Institut de formation professionnelle en coiffure et esthétique, efa misokatra ny fisoratana anarana ary mandray mpianatra isan'andro. Ho an'ny coiffure dia ianaranao ny cours théorique sy ny cours pratique, ahitanao ny brushing, coupe, chignon, permanente, coloration, extension ary ny tresse. Ho an'ny esthétique kosa dia ianarana ny soin du visage, manucure, onglerie, extension cils, maquillage, massage ary ny épilation. Voafetra ny toerana. Antsoy ary ny laharan-tariby 034 18 093 20 na ny 032 52 312 00. Email rubyifpce@gmail.com, Facebook Rubus IFPCE. Coiffure et esthétique Rubus Androgangy, eo akaiky ny PMU.